Eny ary, miarahaba anareo indray ah. Aty indray, aty indray misy anay ah, aty amin'ny Rallye du Vakinankaratra. Ah, sao indray zao malaza aty aty an-tanàna aty. Yes, miara miaraka amin'ny Tracy's ah, io ah, andrarezina amin'ny fikarakarana amin'ny fikarakarana zavatra sport auto sport sport mécanique. Andrarezina amin'ny fikarakarana sport mécanique. Aleo izy angamba nazavazava ny zavatra misy ety amin'ity Rallye du Vakinankaratra ity. Ato izany tsika ny antsoina hoe SDA na hoe site départ arrivée an'ny rallye deuxième manche championnat de Madagascar. Ato izany ohatrohatr'izao ny zavatra hita ato, misy ny terrasse géante iarahana amin'ny orinasa Star, misy ny animation maro samihafa ato, misy ihany koa ny stand ny trano heva izay ery amin'ny ilany ery, misy ny ambiance rehetrarehetra fa mampiavaka ato amin'ny terrasse géante ato dia misy ny bière pression ato. Ie, aty zao mafana, aty ny fe, aty zao ny fety efa elaela koa tsisy an'izany an, ka manasa anareo tonga aty de tsy haiko hoe ahoana tsara zany ny tena fandehan'ity zavatra ity aloha e, mety misy mbola tsy mahafaritra an'le concept an'le rallye mihitsy fa le izy zany tsisy hoe tsisy hoe mba mafanenjika aloha zany sa hoe ahoana sa hoe aleo hisy fahazavana kely fotsiny. Ny rallye moa, za moa tsy de tena hoe hanazava be momba ny rallye satria amin'ny federasiona zay fa zay moa tonga eto En tant que hoe événementiel hikarakara an'ity site départ arrivée ity fotsiny fa ny rallye moa efa fantatra amin'ny besinimaro zany hoe chrono no andrefesana anazy, chrono no entina ahafahana hoe iza no tsara temps indrindrany a dia iza ihany koa no somary ratsiratsy temps ohatrohatr'izay moa ny rallye fa ny anay moa zany dia tena hoe consacré ato anatin'ny fety fety nefa mbola tsy afaka tena mifety be any tsika satria raha prévu Tokony hanao zavatra ngeza be tsika, misy artiste, misy podium, noho ny hamehana ara-pahasalamana dia tsy afaka hanao an'izany tsika fa nataontsika kelikely, na aina atsasa-manila ny isan'ny stand, na ny zavatra hita ato anaty terrasse géante ary dia na aina atsasa-manila ihany koa, dia rehefa ho avy aty ianao aza adino ny manaja ny geste barrière rehetra rehetra amin'ny fanasana tanana ery vao miditra ery tsy maintsy manasa tanana, ny cache bouche tsy maintsy apetaka rehefa tonga ato. Ok. Ok ary aty ny fety, tongava aty. Yes. Iny eny ary miaraka amina pilote anankiray tsika, aleo izy angambany, aleo izy no asaintsika manao présentation an'ny tenany, eny ary. Sitraka Rakotomalala, mpanao rallye, pilote-n'le Subaru N16 izay hitanareo ato aoriana ato. Ie, eny a, somary mbola betsaka ny tsy mahay tsara an'le fandehan'le rallye zany e. Hoe va mafanenjika ve sa manakory, mba angaviana ianao mba hazavazava kely an'izay a. Ataovy tsotsotra ihany mba ho hain'ny mpijery tsara hoe inona le rallye aty atao aty zany. Raha hazavaiko tsotra le rallye zany misy section chronométrée dia misy ny atao hoe liaison. Le liaison io an hamonjenao an'le section chronométrée ao anelakelan'le section chronométrée zany. Dia amin'ity rallye Vakinakaratra ity zao misy section chronométrée 14 izay antsoina hoe épreuve spéciale. Dia mifandimby mandeha amin'iny zany tômôbila tsirairay an, dia raisina ny chrono départ ka hatramin'ny arrivée. Dia iny temps iny an additionner-na hatramin'ny farany, izany hoe izy 12 additionner-nao hatramin'ny farany dia manome temps total. Dia je avy eo jerena amin'izay ny classement hoe iza no nahavita an'ilay izy ao anaty fe-potoana fohy indrindra. Dia izay no azahoana classement voalohany, faharoa, fahatelo. Dia ny liaison ilay eo anelakelan'izay moa vitanao ny épreuve chronométrée voalohany dia mandeha liaison liaison ianao mamonjy an'ilay faharoa dia chronométrena ilay faharoa dia mandray liaison ianao mandray an'ilay fahatelo dia chronométrena ilay fahatelo dia avy eo additionner-na izy telo ireo dia ohatrohatr'izay foana ny fandehany. Ok. Izay no tsotsotra angambany. Ie, marihina moa izany an, fa ny commune urbaine Antsirabe sy ny Felinà Drancy no mikarakara an'ity zavatra ity an, dia mandritra ny telo andro izy ity aza diso aho, amin'ny lahady izany no mitapitra ka tongava izay tia sport mécanique rehetrarehetra. Ie, ity za, ity kilalao ity an, andaniam-bola be, zavatra zavatra vam, vam mihitsy, vam mihitsy no entina milalao. Mino aho fa passion anao ilay izy satria andaniana vola aman-karena. Ka inona inona no tena mampihetsiketsika ny fanahinao anatin'ity course rallye ity? Eny e, marina mihitsy le teneninao zay hoe le izy passion fa raha tsy zany ve moa hanao investissement ianao hanao an'le izy sy ny sisa de efa tiana koa le zavatra de ohatran'ny hoe tsy maintsy voatery manao an'le izy ianao fa zavatra tiana de. Sorana amin'ny Andriamanitra aloha hoe mba manana possibilité zany hiainana amin'izay passion zay, fa ny anahy manokana aloha efa tamin'ny mbola kely, satria ny dadanay zany efa tafiditra, efa mpanao rallye taloha, de zay no niainako an'le izy, de tonga de fantako hoe tiako ty sport anankiray ty, de tsy maintsy miezaka zany hoe mba ahafahako manao an'le izy zay. Ie, ho an'izay ty misetrasetra, aza mandeha an-dalana toa tsy haiko ahoana tsara moa zany. Raha ohatra hoe misy olona mba te hiditra am'le monde zany, de marina eny, miinvestir anaty vam aloha ray, fa hoe miditra club zao zao ohatr'izany ve le zavatra sa io manakory? Oui, zay mihitsy aloha fitomboany a, miditra ao anaty club ana rallye moa zany e. Misy maromaro izy eto, mety eo amin'ny six, sept minutes, tsy tadidiko ny tsara anisany, de misafidy club anankiray a, de ambany fédération ny sport automobile malagasy moa le izy, mazava ho azy, de ao no afaka zay zany ny condition voalohany miditra club, de afaka miparticiper ana compétition, na rallye, na karting, na moto, na izy daholo. Ie, mirary soa anao betsaka, de misaotra betsaka nanaiky ho adalainay teto, de tena mirary soa, de ataovy ataovy milay be performance, fa ho avy daholo reo a hijery anazy zay. Merci. Avatra kely a ho ampijery azy. Ah, merci anareo zany mampita an'le passion anay koa moa zany, de afatra ho an'ny mpijery, tongava mijery rallye fa mahafinaritra izy ity, sady gratuit le izy ho an'ny spectateur, tsisy hoe andoavam-bola sy ny sisa, de Aza adino ny cache bouche zay fotsiny. Ok, misaotra betsaka anga. Merci. Ok, ie, de zay sy zay a ny taty aty a, de manasa anao a ho tonga aty, tonga ava, fa efa ela tsika tsy mifety, efa ela tsika tsy tafiona tahaka zao a. Zao a no fotoana mafana aty Antsirabe, ohatr'izao zany ny zao zany mafana aty e. Tongava aty raha te hangatsiaka foana moa zany, de mijanona fa tongava aty raha te azo hafanana zay. Aza adino partage sy j'aime. Peace.